Bologna, Ramsey Barra, ho chiamato ogni disse semicella in Madia, che ho sentito in Augusto. Ma per avere un lice pubblico, lice di San Marzio General, in Marsua, o in Madia. E mi ha chiamato ogni lice San Giuseppe, di Trava Chimitua, che ho sentito in Augusto, in Cua. Taranza matematika si EPS bulan mena te hanko om sente mata mata kaskara de jemane am ni flera gestion tera karaya vita marias tam 2014 no tenden remotero mo distrika tanta na tam pikri le fete ak tam sai tets ni sabatra hai ku tam jania fan fanetana na kuzin sin formation na tre makasken tam pikria no na haiza ku tanta na tam pikri de e fa tratona sans ai zan tanna tanpi criato un di kens te usan no dica na non gamma sena di sis dica na voluan to un di mil kens ya no fit tresorie di usse a pian con me dai tanpi cria un di districa nai musan districa na mal tam di mil set ya no o fit o flu hani tanpi criato un di usse ya si flu fa rua tatpato atomi di usse fanampana petraka tamin'ireefa voafidy ny tagnako a dia hoe ho fantarana fanapatahana amin'ny tampikri manerana ny diosezy manontolo satria mbola faritra valo ngamba no nisy tamin'izay a ary noho ny tanjona sy nyviny efa napetraka dia fa mahatraty efatra ambin'ny folo izy a amin'izao distrika efatra ambin'ny folo amin'ny distrika raika amin'ny roapolo zany hoe ny roapahatelo ny diosezy zany efa rakotra tampikri hatramin'izao ary magnome toky a fa tsy maintsy hofeno tampikri ato amin'ny diosezy a mandrapahatapitry ny mandako zay ngamba no azo lazaina ny zavatra mahafinaritra atao amin'ny tampikri a dia misy zany atao hoe collaboration a fiaraha-miasa sy fiaraha-mientana misy koa ny ambiance eo amin'ny samy mpianatra ny samy mpanabe dia mahampianatra ny taigna moa zany mpianatra ny tena dia mahay mahalala ny olana ny mpianatra mahafantatra ny problema ny mpianatra mahampianatra azy a dia taigna mpampianatra ihany koa dia mampianatra zay a dia mampanao koro rahativa ny tanatra regny zany dia zavatra mahafinaritra misy zany le atao hoe jeu sy ny namany a zay aby zao hitako mahafinaritra anahy amin'ny tampikri a dia mahafinaritra ihany koa ny mandehandeha manao tournée ohatra an'izao maky ty vato zao dia mahita karazamona be dia be zany ny tany dia na fanentanana azonao atao an'ny tanora zany na ny ao anatin'ny fikambanany na ny tsy mbola ao anatiny entanina zany a isika mpianatra efa mpikatroka mba hikatroka tena hikatroka avy hikatroka koa entanina ihany koa sika mbola tsy anatina fikambanana mba hiditra anatin'ny fikambanana tampikri akoatry ny efetesinisy koa zany a entanina hiditra fikambanana tampikri anareo fa ao zany tena vaholagna ho anareo a amin'ny fianarana ataonareo atreo amin'ny sixième jusqu'agny amin'ny terminal zany a mandrapahatonga amin'ny université ka rehefa te hitafita tsara zany ako te hanagna traikefa sy teknika amin'ny fianarana dia mipira tampikri fa afaka magnampy anao ny ekipany diosezy a ny ekipany faritra ny ekipa nasionaly makahery asika rehetrarehetra zoko mpiaradia rehetrarehetra manerana any madagasikara indrindra fa ho anareo amin'ny ekipa nasionaly a mba tsy hokivikivy amin'ny olagna zay misefa ny olagna dia mety misy a fa ny olagna tsy misy vaholagna zany dia tsy izy fa dia makasitraka mbakatelina indrindra ny ekipa nasionaly a zay hiarahiasa aminay a rehefa miara-miasa aminay hatramin'izay a ka hatramin'izao makasitraka indrindra tompo programanareo tamin'ny diosezy tongiany ny desante ny fanentanana agny amin'ny distrika mbola tsy misy a efa ny mahazo rivo sy miarinavatra zany zao nao kaika dia toetra zafy magniry zay zany nofenzehina amin'ity taonyity a hoe teo ndray a ny agny faritra ambonagny rano sy amborokosy misy azo nalazaina ve amin'ny hoe nandritra zay fotoana na tampikrinao zay ny hoe salapahafa mpanadinandreo tampikri tany amin'ny toerana misy anao tany na hoe tao amin'ny diosezy zay fatapatatra ny résultat ny examen officiel zany a tahatra amin'izay mitondrako ny tampikri zay a ho any baka eo amin'ny 88.76% ho anahita o imaty zany eo 88.76% bpc kosa 73.16% tamin'ity taonyity zany zay classe intermédiaire 100% jusqu' amin'ny cp zany 100% classe intermédiaire rehetra 100% tampikri fa ny ato amin'ny diosezy a mbola tsy nisy zany résultat tonga aty amin'ny taignanay zany mahakasika an'izay anzay ny isa moa zany atreto a dia mbola tsy tonga satria misaiky ny filakevitry ny diosezy zany no magnangona ny isa zany zahay de eo nao matara anazy hoe zao ndray ny isa
Tampikri ato amin'ny diosezy. Io zany le vokatra teo anivon'ny Tampikri io voalazanao teo io a. Eny ary dia misaotra betsaka anao, mankasitraka amin'ny ezaka izay ataonao fampiroboroboana ny Tampikri a. Dia engane ny ezaka izay atao a mba hisy vokany ary mba ho tsapan'ireo tanora tokoa izay hoe fahasoavana ao anatin'ny fikambanana maha Tampikri izay, dia mirary soa anao indrindra amin'izay ezaka izay. Eny ary mankasitraka.